arahinareo voahaja ve zavatra zay na tonga fisavana trano zay angamba ny fanontaniana anankiray raha misy afaka mamaly manazavanyzay nareo hoe voahaja hoe satria raha ny version'ireo marany arisy sy ny fianakaviny dia tsy nanaja ny procédure ianareo zany satria tsy tokony reo olona zay tokony ho présent hatramina président fotany araky nyvolazany vice président teo tsy nanatrika ny tompony tsy eo na mandat de perquisition za tsy manao hoe tsy nisy tsy naseho ho izy zareo ary nany nasaina namaky ny trano dia nizandry ny député mara fa tsy obligé tsy fotany filma tsy fatako zay procédure amizay nareo mahay an'izay voahaja ve zay sa tsy voahaja nareo miteny hoe ara-dalàna zay ve ny lalàna hoe olona zay zandriko raha ohatra zany hatao perquisition zandriko nafamakina ny trano asaina mitondra famaky fa tsy ny mpitany filamena na zay tokony hoe hanao an'izay araky ny lalàna taiko zay faharoa manaraka an'izay milaza koa ianareo teo fa hoe ara-dalàna ny fanaovana perquisition zay koa de miteny fa ny lalam-panorenana koa dia mametra hazavany ministre nareo sy ireo ministre nareo zay fa zahay tsy resy lahatra hoe tsy nandika ny immunité parlementaire ianareo zay natao taty nandika ianareo satria namaky tany député ary raha ny voalaza ara tao amilay mandat de perquisition zay novakiny PM taminay de hoe misy arme de guerre zay ngamba le hoe reo tsy miprécise hoe kalaky hoe nisy arme de guerre raha ny synthèse zay nalifanareo teo tsy misy zay faharoa manaraka an'izay misy vasy tokoa tratra tao kanefa raha mbola le synthèse nataonareo teo dia misy taratasy daholo koa reo enfin quelques nuances près angambany hoe renouvellement sy ny karazany de inona moa ny fahotana amizay ary raha tsy diso za tsy mahay lalàna fa ny détachement légal de raha ohatra tara ny renouvellement infraction ngamba zany fa tsy de tokony hoe contravention plutôt azafady contravention zay fa tsisy tokony hoe fa de mbola voatazona mbola andraso aloha mbola voatazona ny basy monsieur le député hatram'izao farany am'le omby nilaza ny fanazavany député sy ny fianakaviany fa nisy ny paidamosy ho atsika zay nareo mpanao gazety paidamosy zany de isaina vakina le kahen'omby de rehefa vakina kahen'omby agnomby lahy remama miboaky igny ambilahy re fitamena miboaky igny de raha ny version ny fianakaviany député dia le fanaovana leka ny tsambikimbikina arak'izay nefa malgré n'izay zany dia 93 tsy tadidiko exactement ny tsy narekory hoe litizara fa hoe tsy heverinareo hoe tsy nazava tam'izay dia napetraka zany le sasany quelques jours après niverenana indray lefa vita paidamosy zay nareo ihany nanao fa hoe ara-dalàna inona ny antony mbola niverenanareo ka nahita hoe tsy ara-dalàna io nefa lavainareo fa teny hoe efa ara-dalàna fa navela teo tena folo aty de niverenanareo indray ilay omby sasany za tsy hiditra hoe ara-dalàna sy ara-dalàna fa ovakiko eto ny texte rehefa avy eo tratra ny mpanao opération tao an-toerana ny bokin'omby amin'ny alany Andriamatoa marany arisy député Madagasikara anaky telo izay tsy tokony ho eny an-toerana mihitsy ny anakiroa fa any amin'ny délégué any amin'ny sefokotany flagrant délit zany aminay io vorona OMC ahoana ty ny OMC garant ny ordre public tonga tena ngataka ordre de perquisition tam procureur et commandant compagnie gendarmerie nome urgence le izy lasany procédé teny tratra tao maromaro moa ary anisan'le izy satria le ordre de perquisition de monsieur araky information ny azy de misy arme de guerre fa faux si usage de faux en écriture publique cahier nombre à partir an'le cahier telo azo martiran'iny nisy cahier nombre tratra amizay tao 2010 misy blanco 2012 2014 angambany izay misy doublage ao amin'ny numérotation anak'iray angambany zay afaka manazavazava azy kely izay no antony nahatonga an'le ordre de perquisition aloha
ara-dalàna sa tsy ara-dalàna ny ordre de perquisition ny andininy fahafolo sy roanjato amin'ny fehezan-drano mbony paikady helo ka dia mazava tsara ary narahan'ireo OPJ tonga teo reny ny andininy faharaiky amin'ny folo sy roanjato koa teraka moa miady hevitra hoe tsy nisy inona solotena fokon'olona solotena ny tsy fokotany kamany izareo tena toerana amin'izay nomeko azy andriamatao komatany compagnie ileko anao ny fitenena mikasika ny fanontaniana teo efa nanomboka nanazava ny antony opération colonel teo dia fa mazava izy ny tiako antonana précision kely fotsiny raha mijery nareo pilône eo mitodika amin'ny antsinanana dia io ala eo natao hoe alan'ny besomaty ny approchage rehetrarehetra nisy teto ny alatsombo rehetrarehetra nisy teto dia tsy maintsy mitsofoka eo na avy any Andranolava io na avy any Tiakazoabo na avy any Fotovolo na avy any Berento dia tsy maintsy mitsofoka ao io ala io efa indimy angamba nidiranay teo tamin'ny 26 juillet teo misy approchagenay tao nahafaty any chauffeur anankiray izay zany itenenako aminareo io ala io angamba tsy miala firy kilomètre ny dévité dia nandeha ny ahiahy sy nytebiteby dia menomena ny fokon'olona hoe ahoana ty efa nitsofoanay indimy moa zay fa tsy vakinay dia nampitainay tamin'irety namana fa opération reky hoe manana olana zay eto anivon'ny compagnie mikasika ny fialatsomby ty dia ireo ny ala problèmenay dia zay ny atombohan'le opération dia nisany leo telo amin'ny sivifolo roa amin'ny sivifolo moa zany tena marina fa ray niteraka iny an-dalana dia zay mahatelo amin'ny sivifolo le ombinan'le dia nanaovanay an'le ordre de perquisition io nanaovanay réquisition de mise en fourrière numéro 006 tamin'ny 13 septembre izy efa nosoratako tao iny dia nataony confrontation nisy an'izay boky zay ordre public koa no resahana dia nisy an'ireo boky anankitelo reo ankoatran'io 93 io tsy any député rery io 93 io maro ny tompony tao rehefa nanontaniana ny kahiny misy tsy voasonia misy tamin'io fotoana io le 11 angambany nandehanany miaramila tany jerena le cahier signé le 11 any zany hoe zany efa misy taorina an'le action no nisoniavana an'le cahier dia efa niteraka tebiteby raha mijery nareo atao amin'ny commune aty fa misy réquisition nataonay io mikasika ny omby rehetrarehetra zay nampidina forera ary rehefa voamarina kosa dia navoaka anatin'ny omby io rehetrarehetra tenenitsika io koa tsy dia ny any député rery any io misy ny any rahalainy io ary misy ny any olotsotra ny vérifiena dia ara-dalàna dia namoahanay réquisition koa réquisition mélevé ary 5 misy zanjy ny député ary tompony Andriamatao Revotsy mikasika le fanontanianareo hoe ordre de perquisition sy ny karazany hoe mitombona ve ny ara-dalàna zay sa tsy ara-dalàna araka ny tenen'ny procureur atao nisy fivoriana au niveau ny OMC dia nanao demande na ordre de perquisition zay numéro 366 compagnie sur 4 zay ops dia nanao demande koa zay numéro 365 resaka contrôle na bovidé mba ahafana amin'ny contrôle hoe misy anao 93 suspect reo dia andao anao contrôle eny amin'ny faritsy ny bôna iny satria eny foana ny pilany accrochage rehetrarehetra eny foana ny andehanany aomby tamin'le 26 io teneniko aminareo amin'ny sivy maraina zany nanaradia teny mitsatoka eo ambanin'ny tanàna eo midian'omby ary ny rahalainy reny nanaradia niaraka tamiko hoe amoaka ny ody eo voaka tany Amberomena zay zany zava-misy zay dia nisy an'le ordre de perquisition navoaka ny procureur ty ny ordre anakiroa mikasika ny tanàna sy mikasika ny andribota député ambanin'ity raha ohatra mikasika ny ordre de perquisition zany manomboka amin'ny 10 maraina ho antsika rehetrarehetra ka hatramin'ny 7 ariva manomboka amin'ny 10 maraina zany dia efa azo atao ny ordre de perquisition izahay tonga eny manana PV zay efa tonga na procureur zany amin'ny valo sasany i rahalainy reo nandray anay ary za en personne amin'ny tenue de combat miaraka gilet mainty namaky hoe ity ny ordre de perquisition avy amin'ny procureur en présence nireo civil rehetrarehetra mpiasan'ny RTL eo amin'ny pilone vita zay rehetrarehetra zay dia nataony foy io rahalainy io namaky ny tranony na izy tokony ary milaza hoe tsisy lakile tsy nisy na miaramila na zandarma anankiray mikitika varavaran'olona tiny na ny any tranony député ary fa Andriamatao Revotsy zay rahalainy sy zokiny anankiray zay ny teo fa tsy nisy fanerena tsy nisy fanerena ary voasoratra anatin'ny PV nay zay dia mikasika an'izay zavatra zay ity zavatra ty angamba mety afara amin'ny fanatsoana an'ireo olo reo
dia mikasika an'izay zavatra zay rehefa natao ny foiny an'ireo trano ireo nahavy an'le ordre de perquisition anankiray nisy an'ireto atao hoe bala layasy reto tsy bala vita basy tsy vita vazaha reto bala reto tsy vita vazaha hitanay tao amin'ny perquisition zay natao misy be dia be any ary anatin'ny scellé any amin'ny procureur reto tao anatin'ny tranon'ny fianakaviany miaraka amin'le basy ary ny problème tamin'izay fotoana zay zay anotaninay reo rahalahy reo hoe aiza ny taratasin'ny basy reto tsy fantatsinay iza ny vidiny reto député iza ny vidiny reto bala vaovao reto député zay zavatra anotaninay rehetrarehetra zay tsisy resaka ary tsisy valiny fa hoe député dia najanonanay teo raha izy fa nisoratanay anatin'ny PV-nay ihany dia ana anatin'ny PV-nay izay zany mikasika an'izay tokosaotra reto fotsiny monsieur le président misy basy anankiroa mbola tsy présent tamin'ny nafeniny zareo tamin'io foy nataona io niresaka amin'ny colonel irevotsy dia hoe za ohatsy sy ankatery io fa ireo ny zava-misy dia izy zay fa mbola mivoaka izy amin'ny personne namboaka basy vaovao anankiroa ny ray mbola tsy mipoka mihitsy ny ray fa mipoka indray mandeha dia ny perquisition dia milaza fa en présence de deux témoins sy comite io renaly rahalahy iny io ka comite mebona comite mpanjakana io fa tsy raha hoe olotsotra ny anankiray amin'ny basy reo ihany no misy taratasy ny sasany misy taratasy fa tsy vita renouvellement araka ny tenin'ny monsieur le député fa ohatran'le PA zao tsisy taratasy misy basy maromaro zany tena tsisy taratasy mihitsy ny sasany efa basin'olona maty député mare nareo tsy natsonareo zay fa maninona rehefa miteny version anay zay atsonareo député mare tsy natsonareo anay tamin'ny antso azy ianareo faza tonga dia aseo le partialité ameitanay matsy le mazava aminay izy fazafady moa zay aloha olombelona zay manambona azafady avy le président commission tontenenareo hoe zaho tsisy olombelo tonga lafatra misa vorovoro ankilatona ny fitenena efa voaray zany le marikinao zay mo général tovizatsika andamitsika dia izy satria ny fahamarinanao evo takitsika navalazto zay ilaza mandaminao azy nareo information no ilaina aminareo ka aitsika amin'ny fotony le izy zany fa ny débat tsy mety misy any zany ny mitevier satria marina miteviavo zay information alaiko dia zay maka information nareo katsonay mareo araky ny fipetraky ny fanontaniana fotsiny dia point zay ngamba mampety azy amin'izay tsika lasoatrantsika indray ny miady nefa tsy tsika mihitsy no miady eo anatin'ity zavatra ty fa mitady any marina zavazavana ny ravy ny tanany fotony zay ny zavatra tokony ivoaketo tsy eto mihitsy zay no omela iteny hoe ranona diso fa azadino fa ny tatitra ataona eto rehefa tonga any Antananarivo dia eo anatin'ny séance plenaire nanaovana ny tatitra ho an'ny député rehetra eo anivon'ny institution misy anay zay ngamba ny zavatra kely tiako resahana amin'ny misaotra betsaka monsieur le président vernement fitenena